Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia faly tafahaona amintsika ity anio ity anoloana ny mety ho toetry ny andro indray, tombatombana ho an'ny toetry ny andro ho an'ny alarobia, alakamisy ka hatramin'ny zoma ho avy izao. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary ny ataontsika hoe misongadina aloha amin'ny ankapobeny dia somary mifampanina ny andro tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity ka hatramin'izao amin'iny afovoan-tany manontolo iny, izany hoe efa misy mananika hatramin'ny 30 degré celsius izany aty amin'ny Vakinankaratra rehetrarehetra iny, Analamanga ka hatraty amin'ny Fianarantsoa aty. Tsara kosa anefa ny manamarika fa mbola ao anatin'ny vanim-potoana miampita tsikelikely mankany amin'ny fahavaratra isika amin'izao fotoana izao ka hisy azo vahana kely indray aloha izany mitsokany an'izay any amin'ny ataontsika hoe zoma sy ny sabotsy any any dia any ho any dia hangatsiaka kokoa, hisy fidinana somary misongadina izay maripana izay raha ho an'ny aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty izany ny zoma. Izay mahakasika ny izay jerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia mbola misy hatrany aloha ny andian-javona amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sasantsasany any amin'ny afovoan-tany any. Aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy, aty amin'ny atsimo atsinanana aty izany dia misy tandrifin-drahona kely miserana sy aty amin'ny Taolagnaro aty. Mandrahondrahona ny andro aty amin'ny Analanjirofo, Ambatosoa sy ny faritra Sava. Mety arahana tandrifin-drahona kely hatrany aloha izany ho an'ny Maroantsetra sy Antalaha fa ny ankoatr'izay aloha izany dia mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Tolakandro kosa indray dia mbola ny masoandro mibaliaka no mibahan-toerana araka ny hitantsika amin'ny sary fa ny orana mahalana kosa aloha dia tazana hatrany amin'ny ankapobeny aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Antalaha aty ary dia misy tandrifin-drahona ny morontsiraky ny Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Mahakasika ny maripana kosa indray dia manodidididina ny 31 sy 30 eo eo ny mafana indrindra, izany hoe mafapana izany aty amin'ny afovoan-tany manontolo iny. Morontsiraka atsinanana kosa dia manodidididina ny 28, raha ho an'ny tapany avaratra tafidina amin'ny 23 kosa aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana, atsimo atsinanana aty. Ho an'ny aty amin'ny andrefana kosa dia mitovy amin'izay ihany, any amin'ny tapany andrefana no somary mafanafana amin'ny ankapobeny, somary tafalatsaka any amin'iny Toliara iny 26, manodidina 31 ka hatramin'ny 34 kosa aty amin'ny afovoany andrefan'ny nosy. Raha manerana ny nosy no jerena dia Maevatanàna sy Morondava aloha no mafana indrindra, 34 degré celsius. Tohintsika mankany amin'ny alakamisy izay toetry ny andro izay dia mbola ao anatin'ny toetr'andro mafapana hatrany isika amin'ny ankapobeny, mibahan-toerana masoandro mibaliaka saika manerana ny Nosy, aty amin'ny morontsirak'i Sava sy Antalaha no misy tandrifindrahona kely miserana. Mahakasika ny maripana raha ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka Atsinanana kosa 29 ka hatramin'ny 30 eo. Ary aty amin'ny Taolagnaro aloha somary tafalatsaka hatramin'ny 23. Morontsiraka andrefana dia manodidina ny 32 ka hatramin'ny 36 degré celsius. Izany hoe ny tapany atsimo izany amin'ny ankapobeny dia nisy fidinana izay maripana ambony indrindra izay. Mahakasika ny toetry ny andro any zoma no hamaranantsika ny izay, somary efa mitoetra hoy isika teo amin'ny ankapobeny ny tsokan'ny ala izay mitoetra tsikelikely izany raha ny zoma, tombantombana toy ny sabotsy ahitana orana mahalana amin'ny ankapobeny ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana nosy ka hatraty amin'ny Antalaha. Aty amin'ny ilany atsinanany afovoan-tany moa amin'ny ankapobeny dia misy mandrahondrahona hatrany fa ny any andrefana no mibaliaka ny masoandro. Tombantombana ho an'ny maripana ary dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe ny tapany atsimo izany no nisy fidinana misongadina sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy. Raha ny manerana ny nosy no jerena dia 36 degré celsius mafana indrindra any Maevatanàna sy Morondava hatrany. Mahakasika ny tany fahalotoan-drivotra kosa indray dia ahitana fiakarana aloha izay tany fahalotoan-drivotra izay raha ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Ambonin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy retraretra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ho an'ny 3 andro ho avy no jerena dia vinavinaina hitohy hatrany aloha izay fiakaran'ny fahalotoan'ny rivotra izay amin'ny ankapobeny ka mety hankarary ireo olona marefo. Tokony hitandrina izany isika mahakasika ny tany fahalotoan'ny rivotra. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.